J'aurai 2 secondes avec vous, j'aurai juste 2 secondes avec vous. Zao a, tanareo, rehefa nareo a manohatra an'io fitondrana io am'izao, de lazany zareo hoe miaraka amin'ny foza. Fa iza moa no tena miaraka amin'ny foza am'izao? Tsy io fitondrana io, ny Assemblée nationale, Mapar sy IRMAR daholo eo anatiny ao. Diso ve? Ny Haute Cour de justice, tsy haiko ina ny dikany anaovana anao, ndry Mapar sy ndry IRMAR daholo ny tafiditra ao. Ila diso ve? Ny Sénat, ndry Mapar sy ndry IRMAR daholo ny tafiditra ao. Est-ce qu'il a diso ve? Dika zany hoe nrodano ve le isa tsy? Ny CENI, ndry Mapar sy ndry IRMAR daholo ny tafiditra ao. Nrodano ve? Ny ao anaty gouvernement feno ndry Mapar sy ndry IRMAR koa. Nrodano ve? Ny ina koa? Efa be dia be aloha zay. Fa ny zao fotsiny a, bouc émissaire mody nataony natondro zareo a, ndry Bomaklaty a, ndry Lalatiana moa mbola any dans la nature a. Ndry Tsay a, tsy fantatro hoe manina izy, tsy manina tsy nenjehana. De ny hafanana Rajoela zay tsy mbola nikitihana hatramin'izao. Manontany foana anareo fanontaniana hoe fa maninona de tian-drareo hanao clivage hoe zay olona manohatra ny gouvernement io a, de tsy maintsy hoe miaraka amin-dry Mapar. Fa iza zao no tena manao refusation anatin'io fitondrana io? Iza no tena manao refusation anatin'io fitondrana io? Tsy tsika mihitsy ny Fara Mikael. Iza no nakany Dubai? De iza nalefa tany Dubai? De iza miandra anazy any Dubai? Nareo a manaova fanontaniana foana ny troll ny io fitondrana io a, de zay olona miteny rehetrarehetra de mody hoe ny foza foana, ny foza. Fa ny foza efa manana ny toerany tsara mihitsy ao anatin'io fitondrana io. Ny foza efa manana place de choix mihitsy ao anatin'io fitondrana io. Nanao réunion de crise amin'inona moa i raha colonely? Ny zareo ihany ny teny hoe intérim io e. Zany intérim zany a midika hoe mbola miverina le Andry Rajoelina. Dana jerevo ny définition de ho hitanareo hoe ay marina ny tenen'le Cynthia. Donc zay olona contre anazy de mody lazany hoe Mapar daholo, fa ny zareo nefa ny zareo mifosa daholo mihitsy nefa tafiditra ao, mafia nefa ao anatiny ao, ny mafia rehetrarehetra le ny tenentsika reny, ny firongo, ny coalition d'intérêt no mandeha ao. De hoe ay fake news io zao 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 e, aza mampime reo olona isany a, nareo no te hanampina maso anareo. Fa en 4 mois mbola nanao ratsy noho ny le Rajoelina en 16 ans reo. Fa nareo mitapina amin'ny masonareo. En 4 mois ny vavan-dra Mikael mihitsy ny tena zay hoe nareo ary efa firy taona tsy nga moa ny zareo ny résoudre ny délestage. Fa andana jerevo le plainte any amin'ny Amnesty International, de ho hitanareo hoe ha tsy za no miporter plainte a, fa fantatrinareo hoe may ny edim-boanjo ao anatin'io fitondrana io. De mody enjehan-drareo raha colonel Patrick, za aloha tsy ianina fa mody nenjehan-drareo. Fa maninona nareo hoe tsy manontany tena hoe fa maninona izy vao nikitika karana reny de nasorina? Zay olona mikitika karana rehetrarehetra, le tozo ina nikitika karana, de tonga de anina ndry Filatex e, de nasorina. Donc a moi je me dis hoe communication an'ireo zany a de mandefa troll be de be eo amin'ny any. Za miteny anareo, partageo, ataovy partage au maximum, fa ny zavatra hitantsika de ndrareo miaro karana Dayakofa métis karana, de ndra Mikael koa neveu any, neveu any iny Dayakofa le iny. De fantatrinareo zany fa misy raha inona ao anaty mikoroina ao anatiny ao. Donc a moi personnellement za tsy hoe misafidifidy volon-koditra na zany a, fa ny zavatra hitako a de karana daholo a ny oligarque mitondra ny tantsika, izay mampidi-kizo ny tantsika, nefa mbola reo ihany mbola mitondra ny tantsika. Ary za tsy hanaiky an'izany tsony mihitsiny. Raha na antsika voaka malagasy rehetrarehetra tsy hanaiky an'izany. Madagasikara malala antsika io, fa tsy tanin-dry zareo io, fa mbola antsika mbola nanome mofo an'ireo a tonga teo a maty hanohanana tany amin'ny taniny tany. Madagasikara de an'ny malagasy. Madagasikara tsy an'ny karana, tsy an'ny vazaha, tsy an'ny sinoa, fa ao amin'ny malagasy. Nefa reo a ny intérêt an'iza no serven'ireo fitondranareo amin'izao? Mahirato ary irato ny masonareo, ahirato le masonareo a, fa aza tapenina fotsiny. Mampalahelo be ny coalition d'intérêt mbola miexiste ao aminatin'io fitondrana io. Ary nareo mahita aminareo mody marina daholo fa hitanareo daholo reny carton amin'ny vola reny e, fa aza mody manampina maso e, fa mampalahelo be ny vahoaka malagasy madinika. Ny intérêt général no mijaly, Madagasikara malalatsika no mijaly. Manana preuve oa olona nakany amin'ny doléance iny, antanio izy matoa izy nanao allocution ohatry reny, de ndana de davoano ny preuve. Ary misy preuve any amin'ny Amnesty International, ndana jerevo fa inona loatra de hitanareo hoe anaran'iza mpandraharaha iza koa no mivoaka ao anatin'io plainte io. Fa nareo aza manampina amin'ny masonareo, fantatrinareo tsara reo mody miteny foana hoe me preuve, me preuve, me tanareo le brouillon ny ADM iny nanasina ny anarany hoe représentant Dayakofali. Zavatra fitiny ADM reny no tonga taty amiko taty, brouillon ny ADM, brouillon koa le nalefako teo amin'ny pageko teo tao amin'ny Cynthia 2, brouillon koa le resaka le hoe team preuve classé-ndrareo olona service de renseignement tsy maintsy miteny hoe tia ny ale izy tia ny copie ale izy tia ny zao ale izy tia le document officiel ao anatiny ao fa tsy azo avoaka, fa navoakan-drareo le resaka fiaramanidina reny asem. Fa maninona no tsy tenenin-drareo? Grave be ny zavatra misy ao Madagasikara ao, ny volamena mandeha rany rehetrarehetra eny. Grave be ny zavatra ataon'ireo fitondran'ireo fa nareo mbola mitapina daholo ny masonareo. Grave be fa tsy hiservirany malagasy mihitsy tsy anohana ny Madagasikara malalatsika mihitsy fa anohana zavatra hafa. Efa hitantsika daholo fa tsika mody manampina masotsika. Jereo tsara ny troll, ny compte troll andrareo. Za miteny anareo partagez au maximum, masivy ny étoile sy rehetrarehetra, partagez au maximum fa matoa ny pageko enjehana be ohatr'izao de misy antony. Tsy resaka mihitsy ny hoe zako raha ohatra hoe olona tsy tiako maizina-drito amin'ity tany ity de le Andry Rajoelina iny, ary hitanareo daholo. Za hoe de andeha hisaraka amin'ny namako hoe namako nefa Nirisoa e, fa manina za no mietaka aminy amin'izao? Amantany tena nareo hoe namako ne iny Fanirisoa iny taloha e, fa manina za miala aminy amin'izao? Satria miaro ny intérêt an'ny mpandraharaha karana. Kobonareo miaro ny intérêt amin'ny mpandraharaha karana, de rehefa olona miaro ny intérêt tsy ny intérêt amin'ny malagasy fa ny intérêt amin'ny mpandraharaha karana, de za tsy manaiky. Ary ny anahy malagasy mandeha aloha, ny intérêt général, ny intérêt amin'ny vahoaka no mandeha aloha, Madagasikara malalako no mandeha aloha, fa tsy ireo fatina karana sy faty sinoa sy faty mbazaha ireo izay nampinana maloto ny tanitsika. Ka anjaranareo misafidy anjaranareo misafidy, fa raha mbola reo sy reo mafia reo sy io coalition d'intérêt io mbola mandeha ao Madagasikara, de eto no azontsika, de eto no tatazintsika, de fantatra antsika koa hoe intérim mbola ataony de dikan'izay ny intérim zany ny dana de reo ny de définition dikan'izay ny intérim zany de iverenan'ny président Tsoka vacon zay ny atao hoe intérim. Asivo eritreritra, service de renseignement daholo ny mandeha manano reny renseignement avy any vahoaka daholo ny alefako eto amin'ity page ity hoe asivo recoupement. Fantatrinareo tsara mihitsy na iza mpanasa lamba zao i qui fait du nettoyage, iza zao manasa ny Dayakofali madio be. Namantsika Gen Z toko mbola any aponja satria ny sa namoaka le enregistrement nalefa tany amin'ny Fleury Rakotomalala, sa ny namoaka an'iny enregistrement iny nalefa tany amin'ny Fleury Rakotomalala. De zao gasy itoky Dayakofali karana, de iza no any am-ponja? Le gasy kely. Asivo eritreritra, iza no potehana? Tsy le karana ny tompotompona fa le gasy kely. Manontany anareo indray aho zao, efa firy taona reo karanareo? 60 ans reo ny teo amin'ny tanitsika teo, 60 ans reo ny teo amin'ny tanitsika teo. Nampanakarena antsika malagasy ve? Manontany anareo aho, nampanakarena ny tenany? Jereo tsara ny success story en malagasy, Ilias Akbarali. Karana Akbarali tsy nakana anarana malagasy ary izy. Asivo eritreritra. Jereo ny entreprise ny Ravalomanana Tiko. Rehefa tsika malagasy zany any tafita kely reo, nangalatra daholo reo karanareo, fa tsisy nikity an'ireo a. Fa raha ohatra kosa hoe Tiko, ohatra zao hoe ny entreprise ny Ravalomanana, de tonga de kitihana, potehana, dorana. Fa ngady de hoe malahelo ava-manana, tsisy an'izany hoe malahelo ava-manana zany. Fa zay aloha de hitantsika koa hoe rehefa ohatra zao hoe ny malagasy a, de ampidinina aty ambany aty, fa rehefa ohatra zao hoe ny karana, de rehefa ary ambony ary. Taty diova na de resaka Jirama reny ary le hoe na voalohany trosan'ny Jirama. Manontany anareo ao hoe isan'ny fournisseur ny Jirama tsy Avarosenina sy Irije? De iza mbola manjaka ao amin'ny tanitsika ao? Tsy reo ihany. Jet privé firifiry makary amin'ny Mozambique, makary amin'ny anary, makary amin'ny anary, firifiry. Inona no inona ny voaka ao anatin'ny tanitsika ao? Moi en tout cas, zao fotsiny. Anjaranareo mieritreritra, de anjaranareo misafidy. Fa ny zavatra hitantsika de tsy vanona ny zavatra ataon'ireo fitondranareo. J'englobe tout le monde dedans. Dikan'izany hoe anatin'io cercle io a, izy rehetrarehetra no englobeko ao. Jereo tsara, ny Raissa mivoaka fotsiny, olo efa nigadra. Olo efa nigadra, Daya Kofali, fa tsy hoe tsy olona fa olo efa nigadra. Mbola dioviny be. Siteny fa nga asan'ny Siteny manadio, nga ianao mpanasa lamba raha Siteny a? Nga ianao mpanasa lamba? Manina diovinao ohatr'izany a? I Daya Kofali, fa nga ianao mpanasa lamba? Sa hoe il faut toujours nettoyer. Nettoyer ny zavatra efa maloto hatrany e. Diovina nga asanao io, ny asanao a manao lalàna. Ça s'arrête là, ça se cantonne là. Ny asanao tokony hoe manao lalàna. Jereo ny ministra ny fitsarana fiarovany an'i Daya Kofali. Karana. Jereo a le ministra ny fitsarana tsy nijery an'ny normalement c'est ny intérêt malagasy. No fahalalana hoe ny intérêt ny malagasy no mandeha aloha. Fa manina reo ny intérêt an'ireo karana reo no mandeha aloha, tsy ny intérêt ny malagasy. Zay malagasy samy manenjika an'ireo karana reo a, de ohatr'izay foana ny nataony, potehany. Zay malagasy mpanakarena kokoa noho ireo karana reo a, de potehana. Nahazo an'izay a Ravalomanana, nahazo an'izay a i Ravatomanga. Za aloha tsy mirevy an'iny a. Fa raha ohatra kosa hoe entre Daya Kofali sy Ravatomanga, Ravatomanga mbola nampiasa olona 1000 de 10 000 personnes. Daya Kofali nampiasa olona anankiray malagasy ve? Antaniko anareo. Samy mpandraharaha reo anankiroa reo. Za tsy hoe anina, ary za tsy mirevy an'iny Ravatomanga iny a, zarako ary iny miditra ny anina iny, fa raha ohatra kosa hoe anina, de fantatrareo tsara mihitsy hoe tsika koa mahavita mamoaka an'iny. Fa zao fotsiny a, matoa za tsy mihetsika, tsy miteny momba an'iny raha Ravatomanga iny sy ny tariny iny am'izao a, de ny intérêt général malagasy no jereko. De hoe ngandry manao lalàna, fantatra anareo tsara mihitsy hoe inona ny zavatra ratsy nataonareo a, mahatonga na afaka mamoaka an'iny any. Zay fotsiny. De zay ny anenjehana anahy isan'andro io. Du coup, zao. Ataovy ihany aho manenjika ny pasiko a, fa ny vahoaka malagasy de mahafantatra tsara daholo a ny fandehan'ny zavatra ataonareo anatin'io fitondrana io. Atao foana manenjika ny page ny olona rehetrarehetra zay samy mahasamy teny a sy ny lanceur d'alerte. De mody hoe diffamation isaky mihetsika, fantatrinareo tsara mihitsy ny mody hoe compte fake. Tsy fantatrinareo tsara mihitsy isan'ny financier an'io nanay anisan'ny financier a. Fa mbola nisy mbola zay raha mba gagako hoe mbola nisy kokoa zany mbola mifinancer plus no tao a. Matoa reo no ho atopotopoana sy andrandrana any manana place any amin'ny Iavoloha any. Jereo ny transport aérien Mozambique e. Iza ny any Mozambique any? Tsy ny tonton an'i Radaya Kofali, Sakotali, Chemir. Donc, nareo aza manaiky elingelenon'ireo. Fa raha nareo mieritreritra hoe ny a vision de Madagascar, Madagascar malala antsika, de tsika malagasy rehetrarehetra ny tafavoaka. Tsisy mijaly, tsisy mahafantatra an'izany hoe mot zany hoe délestage. Ohatry ny aty andafy, tsisy olona mahafantatra ny dikan'izany hoe délestage. Anina ny dikan'izany, tsisy mahafantatra. De rehefa ny olona zay tsy mahafantatra an'izay de atteint zay ny objectif. Raha mbola anareo mbola miteny hoe mbola tsy efa tsisy délestage ny jiro sy rano mandeha, mbola misy le mot délestage, de mbola ao zany le izy. Fijaliany any amin'ny nord de Madagascar any tsy niraharahiany zareo any. Efa firifiry semaine tsy misy jiro, tsy misy rano any amin'ny sud de Madagascar, firifiry any amin'ny rehetrarehetra tsisy jiro, tsisy rano tsy akiteniteny ao Antananarivo mibody ana, satria fantatra ny zareo tsara mihitsy ny ao Antananarivo tsy maintsy hoe caresser dans le sens du poil, fa tsy ny quartier rehetrarehetra ao Antananarivo koa no mahazo jiro sy électrique sy rano. Donc voilà, je vais vous laisser, hein. Très bonne journée. De zao foana e, raha ohatra nareo mieritreritra hoe tezitra za tsy tezitra ary za tena olona tsy, je sais très très bien me contrôler, fa manondro anareo fotsiny hoe mifoaza amizay re olona isany fa mafy ary ho mafy ny azo antsika raha mbola re Rajoelina no miverina. Ny zavatra ny lalàna nataon-drareo ny tadiavin-drareo arahana là on est dans une zone de non-droit actuellement. Azonareo, c'est compliqué, c'est très dur de voir mon peuple se faire berner par des gens que ça fait 3 mois, ça fait 3 ou 4 mois qu'ils sont au pouvoir. Ils sont incompétents et incapables. Et n'oubliez pas que zay olona mahasamy teny rehetrarehetra de mody asiana trola, de mody azao, de mody asiana an'izao, de mody asiana an'izao, de zay olona niady ho an'ny Madagasikara ana hita daholo ny clivage ny zareo zany. Ndrareo, ce sont des gens qui sont T2 tsy mahafantatra hoe ny misy olona ane ka intérêt général ny tedaviny fa tsy andeha hoe ary amin'ny mapara sy ary amin'ny anary. Tadidio tsara fa Fanirisoa mihitsy ny teny hoe na Jesosy ara tsy afaka manakana anazy amin'iny mandat international iny. Fa jereo aiza Rajoelina, aiza Rajoelina, ny zavatra nataony de mody hoe zako andeha hanafitra amin'ny Madagasikara, ataoko izay anana io, tsy avela, tsy ataoko ve avela mihitsy ny Ravatomanga io sy ny tariny. Elle sert quoi là? Elle ne sert pas l'intérêt du peuple, son intérêt personnel et sa vengeance personnelle. Elle ne sert rien. Donc je suis désolée raha ohatra hoe anina, fa c'est ce que zay no zavatra hitako zay olona mahasamy teny rehetrarehetra de enjehina daholo, de potehana, misy adian'olona mihitsy manapotika ekipan'izy io. Ny zavatra hitantsika sy anjakantsika amin'ny conclure hoe andian'olona inona toy iza manao troll be dia be eto zay. Fa bisous be.